Les annonces de la politique israélienne, c'est qu'il y a un rôle de Ny filaminana sy ny fitoniana makany amin'ny fanarena pirenena ny tokony mason'ny firenena sy ireo mpitondra ary mpanao politika hoy ny avy ao amin'ny antokotiko Madagasikara tarihan'Andriamatora ary naivo andrenatoandro nandritra ny lanonana fampiarabana tratry ny taonan'ireo mpikambana sy ireo mpitarika ao amin'ity antoko ity teny Beoririka dia nanamafy ny andraisan'izy ireo anjara feno amin'izay fanarena pirenena izay manazava Andriamatoa Emila Ratefinanahary sekretera jeneralin'ny antoko Ny tiko Madagasikara dia nanoana taorinana ny Assemblée Générale izay natao tamin'ny volana novambra tao amin'ny Carleton an'Andriamatoa filoham-pirenena lany amin'izao fotoana izao erina izao nara-mampianina koa fiaraha-miasa amin'ny fanarenam-pirenena satria izay ny thème manoetinay tiko Madagasikara fotoana amin'ny fanarenam-pirenena izao izay hanomezanay tanana sy ny traika efa rehetra iarahana miasa amin'ny filoha erina izao nara-mampianina mba hanarenantsika tokoa ny tanindrazana sy ny firenentsika ity mitondra fanazavana ihany koa ireo mpikambana ao anatin'ity antoko ity mainty mahakasika ireo mpitarika azy ireo ny tiako Madagasikara dia antoko ohatra ny antoko rehetra manana ny fitsipika anatiny sy ny fitsipika amin'ny fehy dia nanao conseil zay tamin'ny folo sy roa arivo nametraka dia hitanareo a ny fidy tamin'izay fotoagna zay ny vice président magnerana ny Madagasikara amin'ny faritanieny zay hitanareo za zao tamatavy machinga solotenany vehivavy tiako agnatin'ny Madagasikara présidente dia ny fidy tamin'izay fotoagna zay ka ohatrany antoko rehetra manana fitsipika zay zany zao ny filohanay rariny vondrena toandro ny secrétaire général Ratefinanahary Emile raha ny mahakasika amin'ny fanendrena prime ministre kosa dia nanamafy Andriamatoa Emile Ratefinanahary fa ny fampiresahana akaiky amin'ny filoham-pirenena izay manendry sy ireo izay atokona vondrona tokanolotra no ahafahana mirosoaingana amin'io raharaha io ary ahafahana ihany koa miala amin'izay mety ho ady varotra tsy ahitam-bokatra